Ho aminareo rehetra anie ry havana ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Tompontsika. Amen. Manam-pahefana amin'ny fanjakany Andriamanitra. Manam-pahefana amin'ny fanjakany Andriamanitra. Izany no misongadina amin'ny mofonainantsika anio, Mpanjaka voalohany toko faha-11, ny andininy faha-4 hatramin'ny andininy faha-13. Ndeha vakintsika amin'ny anaran'ny Tompo izany. Fa nony efa antitra Solomona, dia navilin'ny vadiny ny fony hanaraka andriamani-kafa, ka ny fony tsy mba nahitsy tamin'i Jehovah Andriamaniny tahaka ny fon'i Davida rainy. Fa Solomona nanaraka an'i Astarta andriamanibavin'ny Sidoniana, sy Milkoma fahavetavetan'ny Amonita, ary Solomona nanao izay ratsy eo imason'i Jehovah, ka tsy mba tanteraka tamin'ny fanarahana azy tahaka ny an'i Davida rainy. Ary tamin'izany, Solomona dia nanao fitoerana avo ho an'i Kimosy, fahavetavetan'i Moaba, teo amin'ny havoana tandrifin'i Jerosalema, ary ho an'i Moloka, fahavetavetan'ny taranak'i Amona. Ary toy izany koa no nataony ho an'izay vadiny hafa firenena rehetra, izay nandoro ditin-kazo manitra sy namono zavatra hatao fanatitra ho an'ny andriamaniny. Ary Jehovah tezitra tamin'i Solomona noho ny nivilian'ny fony hiala tamin'i Jehovah Andriamanitry ny Israely, izay efa niseho taminy indroa, sady efa nandidy azy tamin'izany zavatra izany tsy hanaraka andriamani-kafa, nefa tsy nitandrina izay nandidian'i Jehovah izy. Ka dia hoy Jehovah tamin'i Solomona, Satria efa tonga ao am-ponao izao, ka tsy notandremanao ny fanekeko sy ny didiko izay nandidiako anao, dia endahako ho afaka aminao tokoa ny fanjakana, ka homeko ny mpanomponao. Kanefa kosa tsy hataoko amin'ny andronao izany, noho ny amin'i Davida rainao, fa rehefa mby amin'ny zanakao vao endahiko aminy. Nefa tsy dia endahiko avokoa ny fanjakana rehetra, fa mba homeko firenena iray ihany ny zanakao, noho ny amin'i Davida mpanompoko sy Jerosalema izay nofidiko. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao no fahamarinana. Amen. Manam-pahefana amin'ny fanjakany Andriamanitra. Fantatsika tsara fa Andriamanitra mihitsy no nifidy sy nanosotra an'i Davida ho mpanjaka tao anatin'ny maro. Raha misy rahalahy hafa izy dia izy izay mpiandry ondry no nomen'Andriamanitra izany andraikitra masina izany. Taorian'izay dia mbola io Andriamanitra io ihany no nanendry sy nanosotra an'i Solomona zanany ho mpanjaka, na dia nisy rahalahy hafa aza tokony hotendrena ho amin'izany toerana izany. Midika izany fa ananan'Andriamanitra fahefana izay hotendrena ho mpanjaka ao amin'ny firenena izay nofidiny. Azy Andriamanitra mihitsy ny fahefana, Azy ny fanjakana, ka Izy no mametraka ary Izy no manaisotra. Eto anefa dia hitantsika fa rehefa nitombo taona i Solomona, rehefa mialoha ny hahafatesany, dia nampahatsiarovin'Andriamanitra taminy fa tsy nihazona ny fanekena i Solomona, ary dia toa lasa nivadika tamin'ny didy sy ny lalàn'Andriamanitra mihitsy aza. Fantatsika tsara mantsy fa nanana ny politikany manokana i Solomona mba hampandry fahalemana ny tany, mba hisian'ny fiadanana, mba tsy hahatongavany amin'ny ady, dia. Indro nandranto fihavanana tamin'ireo firenena jentilisa manodidina izy tamin'ny alalan'ny fanambadiana. Ary tsy vitany nanambady tany amin'ny firenena jentilisa fotsiny fa toa niandany ary nanome rariny sy niaro ny andriamanitr'izy ireny sy ny fanompoana ny sampin'izy ireny ka dia indro tafakatra tao Jerosalema renivohitry ny fivavahana mihitsy ny fivavahan'ny jentilisa tamin'ny andriamanitra maro samihafa. Tonga lapan'ny fahavetavetan'ny jentilisa ny lapan'Andriamanitra. Tsy voahajan'i Solomona intsony ny faneken'Andriamanitra, ny didy sy ny fitsipik'Andriamanitra, eny fa na dia nampahatsiarovina azy indroa miantaona aza izany, dia tsy voahajan'i Solomona. Naniraka mpaminany Andriamanitra hampahatsiaro an'i Solomona izany, kanefa tsy nihaino izy. Dia indro àry Andriamanitra izay nametraka azy teo, nanome ny fahefana no hanaisotra azy eo ihany koa ka dia tsy hitohy ny fiandrianany. Ho tapaka ny seza fiandrianany ka dia hivaky roa ny fanjakany ao aorianan'i Solomona ary dia hoendahan'Andriamanitra aminy amin'ny aminy ny fanjakana. Hitantsika eto kosa anefa ilay Andriamanitra marina izay tsy mandringana ny meloka miaraka amin'ny marina, tsy mandringana ny marina miaraka amin'ny meloka, fa dia noho ny amin'i Davida izay nanao izay mahitsy teo imason'i Jehovah, noho ny amin'i Jerosalema tanàna masina sy voafidin'Andriamanitra, dia mbola hisy sisa avy amin'io taranaka io handray ny famonjena ho tazomin'ny faneken'Andriamanitra. Haintsika tsara fa ny Andriamanitry ny Baiboly dia tsy Andriamanitra mamaly antsika araka ny fahatezerany. Andriamanitra mitsara marina sy mitsara amin'ny rariny Izy. Fa hitantsika fa na dia nanao izay ratsy tahaka ny inona aza ny tany, dia narovan'Andriamanitra kosa Noa valo mianaka mba tsy ho voaringana tamin'ny safodrano. Na dia feno fahavetavetana aza i Sodoma sy Gomora, dia navotan'Andriamanitra tao kosa i Lota mba ho voavonjy. Ary na dia efa mihazakazaka mankany amin'ny faharatsiana sy ny fahafatesana sy ny fahaverezana aza izao tontolo izao, dia avy amin'io taranaka sisa avy amin'ilay izay mbola nohazonin'i Jehovah io, avy amin'io no nivoahan'ny anankiray hanapaka ny Israely, dia ny Mesia izany. Avy amin'io taranaka mirona mankany amin'ny fahaverezana io no nipoitra i Jesoa Kristy, ilay tonga hamonjy sy hitady ny very. Dia indro Jesoa Kristy tafiditra tao anatin'ny planin'Andriamanitra, tafiditra ao anatiny mba hamonjena izao tontolo izao. Ry havako malala ao amin'ny Tompo, ny fahamarinan'Andriamanitra sy ny fitsarana marina ataony, ny rariny ao amin'Andriamanitra no amonjeny izao tontolo izao. Avy amin'izany no nipoiran'i Jesoa Kristy, ilay tonga hamonjy izao tontolo izao. Planinan'Andriamanitra ny tsy nandringana feno izao tontolo izao tamin'ny fotoan'androny, fa mbola te hamonjy ny very Izy. Fa mbola te hiala nenina, te hahita taranaka vaovao manompo Azy Izy Andriamanitra. Dia enga anie ary itsika tsirairay avy tsy hanararaotra ny famindram-pon'Andriamanitra, tsy hanararaotra ny fahari-pony fa hahay hibanjina ny famonjeny, ahatsapa fa tompon'ny fahefana Izy, tompon'ny fanjakana Izy eo am-pelatanany izao tontolo izao. Dia ho an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra. Amen. Hivavaka isika. Ry Andriamanitra Tompon'ny hery sy ny fahefana sy ny voninahitra, hatramin'ny taloha indrindra sy ankehitriny ary mandrakizay ô. Anao ny fanapahana rehetra, ka dia miondrika eo anatrehanao ny voary manontolo. Ianao no mametraka, fa Ianao ihany koa no manaisotra ny fahefana sy ny fanompoanay amin'ny fomba sy amin'ny endrika samihafa. Vavaka aminao izay ry Tompo ô, amin'izao ankatoko ny Krismasy, ankatoko ny Noely izao, ho Noely fisandratana, Noely fankalazana, Noely fanapahanao Kristy no hanjaka ety amin'ity izao tontolo izao ity. Fa mahatsiaro zahay, reo namanay indrindra reo Malagasy tahaka anay, izay misakafo ambany foatra, tsy ampy fivelomana, sahirana sy ao anatin'ny fahantrana fadiranovana. Mba omeo azy re Tompo amin'izao Noely izao ny anjara sakafo sahaza ho azy. Omeo azy ny fiadananao. Dia amin'ny anaran'i Jesoa, ilay Tompo omena voninahitra nanaovanay izany vavaka izany. Misaotra Tompo o. Amen.